अगाड़ी, सब खेल जानता हूँ, मैं हूँ बड़ा खिलाड़ी, सुमड़ी में लेके Salama daholo tompoko, tonga soa eto amin'ny Morning Day amin'izao sabotsy mahafinaritra izao. Araka ny fahitanareo an'izao moa zany, dia somary ho any amin'iny faritra misy an-dry zareo indianina irony isika, ary dia ohatran'izay zany no fisehoanay ato anatin'ity fandaharana ity mandritry ny hatramin'ny 9 ora. Eo ihany koa moa zany ny fandaharana madinidinika sy ny vahiny izay hiaraka amintsika eto, fa atombokontsika amin'ny firariantsoa izay maro dia maro tokoa, ka reo 10 voalohany aloha no alefantsika. Avy hatrany dia vakina satria be dia be izy ireo. Anniversaire ny Endry Tiana androany. Avy dia aporantsika ny sary. Bon anniversaire lesy elary Endry Tiana, ny tanan'Andriamanitra ne homba ny lahy foana, dia mba mandehana amin'izay ozy Miranto sy Fanilo. Bisous. Joyeux anniversaire dada, faly izay telo mianaka sy ny fianakaviana manontolo miarahaba anao. Ho ten'Andriamanitra ny anao ka omeny fahasalamana, tanjaka sy hery hoentinao manatanteraka ireo adidy maro mbola miandry anao, hoy izahay telo mianaka, Neny, Faniry ary Sanda. Bon anniversaire ihany koa ho an'i Sœur Rina Soa, de vœux nombreux pour un baril de plaisir, une manne de bonne chance et une poche de bonheur. Gros béco de la part de ta petite sœur Soussou. Faly miarahaba an-dry Kiry Tiffany Valimbavaka noho izao faha-5 taona ndry izao, dia mitomboa fahendrena, dia mazotoa mivavaka, avy amin'ny papa, maman, Lucas, ny fianakaviana rehetra. Na dia any France lavitra any aza ianao ry neny, dia faly miarahaba anao izahay amin'izao noho ny anniversaire anao amin'ny alatsinainy moa ny anniversaire, fa dia vakitsika zao zany le izy aloha. Hoy ny zanakao Nirina sy Lucie aty Ampasapito, Zeze sy Voarany Ambatokaranana, Miora mivady any Marseille, ny zafikelinao mendrika fiderana, fitiavana ary fahasoavana. Ny Tompo anie hanome fahasalamana anao lalandava, dia bisous mamy be. Joyeux anniversaire Juliana, hoy dada sy neny, Manoto, Tohanta, Misa sy Aina, Entsoa, Ambinintsoa sy Avintsoa, Manda sy Andy, Gaël Tso, Emmanuela, tonton Patrick sy Tahina, Tahina, Tati Tahina, tonton Rocky sy Tati Karina. Dia ataovy tsara ny fianarana, dia endry tsara amin'izay fa vavy lehibe. Dia bon anniversaire ihany koa ho an'ny bébé Denis, dia mirary fahasalamana, dia ho lavo andrianana hatrany anie ianao ka ho tratry ny 80 taona amin'ny herintaona. Bisous mamy be tous les FTBJ.